Miarahaba manokana an'i Dadamala Yayavalo ary miarahaba manokana ihany koa an'i Yahoshua. Ny ambasadaoran'i Yahoshua Elia no mandroso tokantranontsika any amin'izao fotoana izao amin'izao fotoana amin'ny fampianarana azo andeha. Ny fotoanantsika androany dia mbola miverina hatrany amin'ilay nampianariko teo foana. Maheno tsara aloha ve? Maheno tsara tompoko. Maheno tsara ve? Maheno tsara tompoko. Ah, miverina foana amin'ilay miverina foana amin'ilay izay efa nampianarina hoe tazomy an ny teny azonareo. Tazomy an izao hatsarana azonareo izao satria Ie numéro firy ny androany sa ny tokony ho izy? Huit e? Numéro huit tompoko, numéro huit. Numéro huit izany androany. Numéro huit mihitsy ny androany, tena misy numéro mihitsy ny androany. Dia numéro huit izany. Ka somary tapatapaka fa mbola misy zatra kely alamo kely ato an-tranonay ato dia ohatran'ny somary misy tapakely fa efa mitohy tsika izany. Hitanareo tsara an? Zay zao aho aty amin'ny faritry ny Comores aty dia mahita an'izany atao hoe lanjany izany atao hoe Andriamanitra marina izany. Satria ny antony an, tena tsy ao anatin'ny olona mihitsy ny atao hoe lanjan'ny fahamarinana izany ilay Andriamanitra namorona izany. Satria moa izany ny olona aty dia hita hoe, tsy hoe ny olona aty moa fa ny olona rehetra dia hoe mpanota e. Miaina ao anatin'ny fahotana. ny faharatsiana, fijangana-jangana, ny fanompoan-tsampy maro samihafa. Tena mampalahelo izany ilay sary e. Tena mampalahelo mihitsy. Ary ny tena zava-doza dia tena ilay hoe tsy mahalala ilay Andriamanitra marina. Iny ilay nampianariko ary mbola averiko ampianarina foana tsy mijanona mihitsy ny hoe Ny olana dia teo amin'io resaka fahotana io daholo ny fototry ny problème. Eo amin'io fahotana io mihitsy ny tena olana, tena olana, tena olana, tena tena sarotra e! Tena azo lazaina mihitsy hoe tsy tafavoaka mihitsy izany ny olombelona. Tsy tafavoaka mihitsy izy. Ka io mihitsy no omeko foana toromarika sy fanazavana foana hoe tena maiza ny fikitra raha ohatra ka mba nahafantatra ny marina. Fa tena mampalahelo mihitsy anie ny mahita an'ilay olona hoe tena diso lalana e. Na mba te hiezaka mafy mihitsy ianao hampahafantatra fa misy izany dia tena hoe dia tena mahafantatra tsara ny fahamarinana izay teneninao izy fa tena hoe Tena tsy miditra fotsiny izao e! Tsy miditra ao amin'ny, tsy mety miditra ao anatin'ilay zavatra fahatsarana ampahafantarina anazy izy. Kanefa izy dia tena resy lahatra mihitsy hoe marina izany, tsy hita mihitsy hoe inona no toherina amin'izany fa dia tena hoe tsy miditra fotsiny izao. Tsy miditra ny lohany, tsy miditra ny sainy. Maniry izy izany te hiditra fa tena tsy tafiditra fotsiny izao e! Tena hoe misy mibahana fotsiny izao. Izay moa izany ilay zavatra tsy maintsy ravana ary efa tena atao mihitsy izay hahatonga an'izay sary izay hoe tafita any amin'io ilay hoe tena vonjeo ilay fanahy. Mamerina mampianatra mihitsy aho izany aloha ny androany mba sady tena ho an'izao tontolo izao ity teniko ity an! Hoe tadidio taiza ny anton'ilay olana nahatonga an'izao. Tsy firahina ary maninona tsy firahina an'Andriamanitra zany? Ary maninona moa zany no tena tsy manaiky mihitsy ny ambassadeur an'i Australia hoe tsy maintsy miverina ihany, zay ihany no fantatro zay, miverina nareo. Ka zay marina no fantatro, tsy maintsy miverina no fantatro. Zay no maha Elia an'i Elia, mamerina ny olona. Sady mandrava an'izay rehetra manakana ny olona tsy hiverina ho any amin'i Dada malala sy Yahoshua malala koa Yah-Yavah sy Yahoshua, Yahoshua izany. Voalohany indrindra ataoko miadana tsara mihitsy fa tsy mirotoroto mihitsy aho. Voalohany indrindra, maninona moa izany manazava fa Izao zavatra toriako aminareo izao no marina. Fanontaniana mipetraka amin'ny olona mihitsy mantsy izay hoe, maninona moa ianao an, ambassadeur an'i Yahoshuah no misisika milaza fa ianao io ihany no marina, fa tsisy marina misy ankoatran'izay. Fanontaniana apetraky ny olona taiza taiza mihitsy izany na dia misy ary moa tsy miteny fa ny masony fotsiny manontany hoe ahoanao no mampitombina an'izany teninao izany? Any amin'ny sainy, any amin'ny eritreriny, mipetraka foana izany ary hitantsika moa izany fa dia fanontaniana mipetraka taiza taiza mihitsy ange izany e! Raha mandeha mitory teny izao ny ny evanjelista ihany koa any amin'ny faritr'i Togo ireny e, dia mametraka fanontaniana ohatr'izany daholo ny olona. Na ny eny Madagascar ireo evanjelista ireo rehefa mitory teny dia mipetraka foana izay fanontaniana izay hoe ahoana moa ny ilazanareo fa ny anareo mihitsy no marina ny anareo irery. Ny taty indray aloha izany an, mametraka mihitsy izy hoe marina mihitsy ilay teny fa tena ilay miahana any e. Izay indray aloha zavatra hitako taty mihitsy izay hoe izany hoe ny sary izany ity mametraka fanontaniana ny saina fa tsisy mamaly mihitsy na ny iray ary. Zavatra hita mihitsy izay. Sary hita taty mihitsy aloha izay hoe tena tsy tsy nisy olona namaly na hoe nanohitra fa dia hoe marina izany fa ka ianao raha miteny hoe marina izany dia misy tsy marina any ny dikan'izay. Dia ao amin'ilay izay tsy marina izay nefa dia hoe ka fa aty kosa anie misy ohatr'izao aty e. Dia avy teo moa hazavaina foana hoe hitanao ity ny famarinana fotsiny haingana. Dia eo mihitsy no mahatonga na mamerina ny fampianarana foana izany hoe tena aleo tsika mamantatra ny tena hoy izy ny teny frantsay hoe dia dès le commencement, dès le début hatrany amin'ny voalohany mihitsy izany dia samy mamantatra daholo amin'izay hoe aiza ho aiza amin'izay ny rehetra rehetra izany. Fa ity tena raha tsy izay tena tsy tafita mihitsy. Dia inona no mahatonga anà misisika foana hoe tsy maintsy ampahafantarina anareo ity? Dia tsotra ny antony an, tena sarotiny amin'io voninahitry ny anarana io mihitsy an io Dada Yavah Jehosoa io. Izay. Satria i Dada Yavah dia niteny mihitsy hoe io voninahitro io an tsy azo omena ny hafa. Tena tsy azo omena ny hafa mihitsy ny voninahitro. Any amin'ny Isa, Isa 48 ans angamba jerentsika eto an. Zay hoe vakintsika izay an. Fa izay izany no mahatonga ny ambassadeur ny Yahoshuah Elia no misisika foana hoe tsy maintsy averina ny fahamarinan'izany teny marina izany. Izay. Isa 48 11. Isa 48 11. Noho ny tenako. Eny, noho ny tenako ihany no anaovako izany. Indrisy lotoina ny anarako ary ny voninahitro nefa tsy omeko ny hafa. Mametraka teny mihitsy izany eto Dada Yavah hoe, lotoinareo ny anarako fa ny voninahitro tsy omeko ny hafa izany. Ilay fandotoana ny anarana moa izany dia tena hoe lasa nanompo, lasa ny andriamanitra hafa izany ilay fiderana sy ny fankalazana ny tokony omenana azy. Izay. Dia izay ilay tena tsy ekeny mihitsy. Raha vakivakintsika dia ao amin'ny andininy faha sivy no mametraka an'izay teny izay, amin'ny andininy faha sivy. Noho ny anarako, dia hononiko ny fahatezerako, ary mba hiderana ahy, dia mamindra fo aminao aho. Izay. Mba hahafahana midera an'io Andriamanitra io izany dia tena mampionona ny fony mihitsy izy aloha dia miteny hoe tena tsy mety anie ity ataonareo ity e. Dia mba miverina, mila miverina amin'izay. Izay izany tena tiana apetraka eo hoe tena. Tsy mety mihitsy izany ity hoe ny anarako ity lasa omenareo olon-kafa e. Ary tokony haverina ny fiderana ary mba hiderana anao izy dia manindry fo ny aminao aho mba tsy hamongorako anao. Manindry fo io Andriamanitra io izany. Ka matoa izany mandefa an'izao fampianarana izao ny ambassadeur Josoa Elia dia mbola ao anatin'ilay atao hoe manindry fo io Dada Yavah io. Mba hiverina ho any amin'ny fiderana sy fankalazana azy daholo izao tontolo izao. Izay ary. Ndao antsika ry ainga amin'ny voalohany indrindra aza averiko foana. Iza moa no nahafantatra an'izany Andriamanitra izany raha toa tsy teo ny Andriamanitr'i Abrahama? Izay. Maninona aloha tsika ary no mijery an'ilay Andriamanitr'i Abrahama? Izay aloha izany efa tena mipetraka e. Fa maninona moa tsy ny Andriamanitra ny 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 Sinoa na ny Andriamanitra ny Indiana, ny Andriamanitry ny Arabo, ny Andriamanitry ny ny Malagasy, ny Andriamanitry ny Frantsay na ny Andriamanitry ny Amerikana izay samy satria samy nanana Andriamanitra daholo izany aloha tany e. Maninona moa tsy ireny izany no tazomina hoe mba ho tazomina fa maninona moa izany nihazakazaka tamin'ity Andriamanitry ny Jiosy ity daholo ny olona? Ny hoe Andriamanitr'i Abrahama. Dia satria fantatra fa tena izay noteneniny tamin'ireto Jiosy ireto, na ireto tamin'ireto Israeliana ireto, dia tanteraka daholo mihitsy. Ny sary hitantsika farany amin'izao izao, somary handingana kely aho izany amin'ilay tantara hoe maninona isika no tena tsy maintsy mihaino ilay Andriamanitr'i Abrahama, fa tsy mba ny Andriamanitry ny karana ohatra na ny Andriamanitry ny ny hafahafa any no alaina. Dia satria mametraka mihitsy ny fahamarinana fa tsy misy mahery noho izany tenin'i Dada Yava izany. Izy no marina indrindra. Koa izao iarahantsika mahita farany teo izao izao an, izy no niteny hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry kely ireo Israelianinareo. Izay, rehefa naverina amin'ny taniny. Ndao aloha alefantsika misesika ilay teny hoe Ny maha marina an'ilay Andriamanitra an'i Abrahama dia namoaka an'izao fanambarana izao izy aloha. Ity aloha izany hitazomantsika ny hoe izany no mahatonga ny hoe verina mankany aminy satria tsy misy solution fa izy irery ny Andriamanitra. Izao no teneniny, avereno any amin'ny tany ny Jiosy. Dia tena niverina any amin'ny tany mihitsy ny Jiosy rehefa avy niroahana. Raha vakintsika eo amin'ny Jeremia 31 dix. Jeremia 31 31 dix. Mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa, ary torio any amin'ny tany amorontsiraka any lavitra any izany, ka ataovy hoe, Izay nampiely ny Israely no hanangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandron'ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Eto izany dia hoe natao niely ny zanak'i Israely, izay mihitsy moa ilay resahantsika avy eo hoe tena niely ry zareo, voaroaka ry zareo. Niely izy nanerana an'izao tontolo izao. Izay indrindra. Fa ny ho tsindriantsika eto amin'ity resaka ity dia hoe ary hanangona azy ary hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny, hoe, Ambeno, ambeno izy rehefa tonga eo amin'ny taniny, dia ambeno tahaka ny fiambina ondry kely. Io izy io. Dia amin'izao tsika miteny izao tokoa dia tanteraka mihitsy izany teny izany, ary ny lohalaharana manao an'izany dia ny Amerikana izay miseho mahery indrindra maneran-tany, izay tsy ho izy mihitsy aloha no matanjaka intsony izao fa efa haratra ary ireo. Izay. Io izy io izao ilay teniny izany. Dia tena mihatra amin'ny Amerikana, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina sy ireo firenena ngezangeza rehetra ao amin'ny taninareo miara miambina an'i Israel. Izao izao Israel mitady hevitra ny hanapotika an'iza moa? I Israeliana indray dia efa nandefa porte avion indray izao ny Amerikana hoe hiady indray an. Hanampy ny Israeliana raha mbola hanao ny ataony indray ireto Iraniana ireto sy ny Hezbollah sy ny Hamas. Ireo moa izany miaraka izao amin'ny tsy faly amin'ny Iran amin'ny Israeliana mihitsy fa mitady ny hevitra foana hamono ny Israeliana. Dia io ilay tanteraka ary amin'ny bokin'i Zakaria io hoe lasa vato mavesatra ho an'izao tontolo izao mihitsy Israel. Mbola tanteraka koa ny tenin'ny mpaminany israelianina foana izany izao, mihatra amin'ity planeta Terre ity. Izany no ilazako aminao hoe tsy misy afa-miala amin'io Andriamanitr'i Abrahama io izany. Mahatonga antsika hoe tsy maintsy mijery ny momba an'azy satria tanteraka ary ny teniny io. Iza indray ary moa no jerevanao ankoatran'izay? Andriamanitra iza no nahavita natanteraka teny tahaka an'izao? Dia tsy iza fa ny Andriamanitry ny Abrahama irery ihany. Zakaria 12, ndao ange vakintsika indray ny Zakaria 12 ary ny andininy voalohany, manomboka ny andininy voalohany ka hatrany amin'ny fahatelo any izany. Teny faminaniana avy tamin'i Yavah ny amin'i Israely, hoy Yavah, Izay mamelatra ny lanitra sy manao ny fanorenana ny tany, ary mamorona ny fanahin'ny olona ao anatiny. Io izany dia hoe sady nanamboatra ny lanitra sy ny nanao ny tany ary nametraka ny fanahin'ny olona ao anatiny. Misy fanahy izany ao anatinao izy no teneniny. Raha vao mino an'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao dia misy fanahy ao anatinao. Mazava be hoe ary namorona ny fanahin'ny olona ao anatiny. Ka misy fanahy ao anatinao ny dikan'izay. Tsy azonao lavina. Ho an'izay mino ny Andriamanitr'i Abrahama dia fantaro fa misy fanahy ao anatinao. Fa tsy hoe nofo be fotsiny tahaka ny biby ianao akory ka mandeha ho azy iny fa misy fanahy ao anatinao ao. Izay ary ianao irery no nanomezana an'io fanahy io. Fanahy avy any amin'Andriamanitra izany, avy any amin'ny Ray. Indro izao hanao an'i Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiko an'ny firenena rehetra manodidina. Tena hoe kapoaka mampiraikiraiko an'ny firenena rehetra manodidina. Jereo fa vokatry ny i Jerosalema moa izany no capitale-n'i Israël tamin'izany. Dia izao, manakorontana ahy mihitsy kapoaka mampiraikiraika, izany hoe izany hoe miraikiraiky izany misy zavatra mikapoka anao an, dia ohatran'ny lasa fanina mihitsy ianao izany an, tsy hitanao intsony izay atao. Jereo ange izao mahazo ny rehetra izao fa tena fanina mihitsy ny firenena rehetra manodidina an'i Israël. Izany izao ny zavatra mitranga. Izany izao ny zavatra mitranga izao. Hoe lasa tena kapoaka mampiraikiraiky mihitsy izany an, Israël amin'izao tsika miteny izao. Ary ny Joda koa dia hiharan'izany amin'ny hanaovana fahirano an'i Jerosalema. Ary amin'izany andro izany Jerosalema dia hataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra. Ka ratra dia ratra izay rehetra mivesatra azy. Dia ho tafangona hamely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Mazava be mihitsy izany fa lasa vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra mihitsy ny Israel. Menomenona hatrany amin'ny Israel mihitsy anie. Menomenona hatrany amin'ny Amerikana moa azafady. Ka eto izany dia hoe vato mavesatra ho an'izao tontolo izao mihitsy ny Israel. Io izao jereo izao ny Amerikana fa tena sy ny Anglisy, ny Frantsay, ny Alemaina mitady hevitra foana ny handamina ny iza moa? Handamina ny Israel, Iran sy ny sy ny Arabo rehetra rehetra, Libyana sy ny maro samihafa hoe aza miady nareo. Zay zao ny sary mipetraka zay hoe aza miady nareo. Atao atao zany zay tsy hiadivan zareo mihitsy amin'izao amin'izao tsika miteny izao. Kanjo dia tsy ho ela ny tohiny. Zay ny zava-misy. Ka eo izany ny ilazana amintsika hoe tsy afaka miala amin'i Andriamanitr'i Abrahama ny olona. Izao tontolo izao mihitsy no manaraka ny baikony, manaraka ny teniny, ary tsisy mahafantatra mihitsy hoe tenin'Andriamanitra anie ity mandeha ity izao. Fa io izy, anjarako izany izao no mampianatra azy aminareo an, io izy io tanteraka. Iarahantsika mahita ny fahatanterahan'ny teny hoe Tena mihatra amin'izao tontolo izao ilay tenin'i Dada Yavah sy Yahoshua Sami. Izay no mahatonga antsika hoe tsy maintsy manaraka an'io Andriamanitr'i Abrahama io fa io no mibaiko an'izao tontolo izao, adalanao izay tsy te hiaraka aminy izany, tohero ary raha mahavita manohitra an'io ianao e! Ary mbola Dada Yavah ihany no miteny fa izany Rosianina sy ny Sinoa izany no miaraka. Hitantsika tsara fa ny Sinoa nge miaraka tsara amin'ny Rosianina izao e! Dia ny tatsinanana ny dikan'izay miaraka amin'ny Rosianina io daholo. Tsy misy izay tsy tanteraka ny tenin'i Dada Yavah ny dikan'izay. Dia izay no mahatonga ny hoe manaraka an'io soratra masina io daholo amin'izay izao tontolo izao an. Samy miady hoe hiaraka amin'ny Andriamanitr'i Abrahama. Eo amin'izay nefa ilay olona samy tsisy manana an'io Andriamanitr'i Abrahama io daholo an, izy mianakavy. Na iza iza ny Andriamanitra antsoinao an, dia tsisy manana an'azy izany nareo satria ny ny antokona manana an'azy dia izay manana ny anarana hoe Iayavah, Dada Malala Iayavah, sy Yahoshua zanany. Ny manana an'ireo anarana ireo ihany Satria ireo ihany no afaka amin'ny fahotana ary tsy mety manao ratsy intsony eto amin'ity planète terre ity ary ireo irery no manana anazy eto amin'ity planète terre nareo ity manerana an'izao tontolo izao ny dikan'izay hatrany amin'ny ambony tsy hita maso rehetra rehetra any. Tsy misy manana an'izany Andriamanitra an'i Abrahama izany afa-tsy izay miaraka amin'i El Yah irery ihany, ambassadeur-n'i Yahoshuah. Marina be izany teny izany. Ho hazavaina amintsika eto ary. Inona ny porofo itondrasana an'izany teny izany? Ny porofo itondrasana anazy dia tsotra kely. Io Andriamanitra io izany, na io Avo Indrindra io, na ilay Mandrakizay, dia izao no voalazany an, niaraka tamin'i Abrahama izy tamin'ny voalohany. Izany hoe, tsy misy mahafantatra anazy afa-tsy Abrahama irery ihany. Izay izany dia tsisy zavatra afaka mandà an'izay tsika izany, fa Andriamanitr'i Abrahama izy. Iny ilay hitantsika alika hatramin'ny bokin'ny Genesisy toko fahavalo ambinifolo ilay andininy voalohany. Izany hoe tsika anie hamaky an'izay Genesisy toko fahavalo ambinifolo andininy voalohany vakintsika. Ary Yavah niseho tamin'i Abrahama teo an-kazon'ny terebitan'i Mamre, ary nipetraka tao am-baravaran'ny lainy izy raha nafana ny andro. Dia andininy faharoa, dia nanopy ny masony izy, Genesisy dix-huit un izay, teny deux indray izao. Ary nanopy ny masony izy ka nijery, ary indreo nisy telo lahy nijanona teo tandrifiny. Fa nony nahita an'ireo izy dia niala teo am-baravaran'ny lainy ka nihazakazaka hitsena azy. Dia niankohoka tamin'ny tany, andininy fahatelo, ka nanao hoe, Tompo, raha mahita afo teo imasonao aho, masìna ianao, aza dia mandalo ny mpanomponao. Andininy fahefatra, Aoka hangalana rano kely ianao, ana, ianareo hanasana ny tongotrareo, ary aoka mba hiala sasatra kely ao am-pototry ny hazo ianareo. Dia andininy fahadimy, Dia haka mofo kely aho hataonareo hody am-bavafo, dia rehefa afaka izany dia handeha ihany nareo. Fa tonga aty amin'ny mpanomponareo ianareo, ary hoy izy telolahy, Ataovy ihany araka izay nolazainao. Izay izany no voalaza izany hoe, dia teo izany izy nahita, nanomboka niseho taminy Dada Yavah izany an, ireto moa izany anjely moa ireto tonga ireto fa tsy Dada Yavah no tonga fa izay ny hoe misolo tena an'i Dada Yavah, zavatra resahana eto izany hoe i Abrahama dia nahita azy araka ny voalazan'ny soratra masina hoe Tena nihaona tamin'ny iraka an'i Dada Yavah manokana izy, dia nifandray tamin'i Dada Yavah izany ny dikan'izay. Dia io izany no porofo fa i Abrahama dia tena nihaona tamin'i Abrahama araka an'ilay anjely izay nirahan'i Dada Yavah misolo tena azy. Tsisy afaka miady hevitra amin'izay fa tena marina ny teny fa niaraka tamin'i Abrahama io Andriamanitra Yah-Yavah io araka ny voalazan'i Abrahama. Satria teny avy ao amin'ny Mpaminany Israelianina izay taranak'i Abrahama daholo ilay teny hitantsika izao. Izay no mamarina an'i Abrahama ny dikan'izay hoe ary mahatonga antsika mitodika hoe Andriamanitr'i Abrahama no izy. Izay. Iray izay. Avy eo izany Abrahama izany maty. Fa ny taranany kosa anie dia niaraka tamin'ny Andriamanitra araka ny voalazan'ny Genesisy toko faha 15. Izay vakintsika indray Genesisy toko faha 15. Manomboka amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo eo angambany izy e. Hum. Hoe ireto izany ny tenin'i Dada Yavah tamin'i Abrahama izany. Hum. Ary hoy Yavah tamin'i Abrahama, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatrany amin'ny andininy faha any amin'ny farany any. Ary hoy Yavah tamin'i Abrahama, Genesis 15, 13 Jusqu'à firy zany? Aza jereko aloha e. Jusqu'à 19. 13 jusqu'à 19. Ary hoy Yavah tamin'i Abrahama, Aoka ho fantatrao marina fa ho vahiny any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao, ary hanompo ny olona any, ary ho ampahoriany 400 taona izy, ary izany firenena izany kosa izay ho tompony dia hotsaraiko. Ary rehefa afaka izany dia hivoaka mitondra renim-behivavy izy, nefa ianao kosa ho any amin'ny razanao amin'ny fiadanana. Ho trantrantitra indrindra ianao vao hodimandry. Eto izany dia voalaza mihitsy ny hoe ho andevoziko ny taranakanao ary dia ho ampahorian'ny 400 taona any amin'ny tany izay tsy an'azy. Ka io moa ilay any Egypta ny dikan'izay. Ary ny taranak'i Abrahama izay nandevozina. Dia tsy misy afa-tsy ny taranany nankao amin'i Isaka, nankao amin'i Jakoba, nankao amin'i Israël moa izany ilay Jakoba, nankao amin'ny zanak'i Israely rehetra izany. Mazava be ary izany teny izany dia hita tao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Izay foana no mahatonga anà miverina foana hoe alaivo ny Sefer Torah ny Jiosy fa ao foana ny ahitanareo marina amin'izy io dia ny bokin'ny Masoretika aty, ny bokin'ny Masoretika indray izao no no mitazona ny fahamarinana izany. Ary izay manana ny bokin'ny Masoretika moa izany, za mba toa mampiantso anareo a! Ny anarana hoe Yahya fa ao anatin'izay tsara mihitsy ny bokin'ny Masoretika na zareo Masora na zareo scribe, scribe moa izany hoe mpanora-dalàna tamin'ny andro taloha nahitana an'i Nehemia sy Ezra, izay. Izay izany ny zavatra misy izay. Ka ho averintsika jerena tsara amin'izay eto ny teny hoe dia iza izany ilay voalaza hoe ho ampahoriana 400 taona dia mankaiza ry zareo? Dia ao amin'ny andininy fahavalo ambinifolo, Tamin'izany andro izany Yavah dia nanao fanekena tamin'i Abrahama ka nanao hoe, Ny taranakao ary no efa nomeko an'ity tany ity, hatrany amin'ny ony Egypta ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia ny ony Eofrata. Dia ny Kenita sy ny Kenizita sy ny Kadmonita ary ny Hetita sy ny Perizita sy ny Refaita ary ny Amorita sy ny Kananita sy ny Girgasita ary ny Jebosita. Izany hoe, ny taranak'i Abrahama izany no azo an'ilay tany Kanana. Satria tany Kanana moa io Kananita io voalaza be hoe ny aiza hoe hatrany amin'ny lehibe dia ny Eofrata, ny Kenita, Kenizita, ny Kadmonita, ny Hitita, ny Perizita, ny Revita, ny Amorita, ny Kananita sy ny Girgasita ary ny Jebosita. Tany Kanana izany resany izany. Ngeza be io. Ka eto ary moa voalaza mihitsy ny hoe tsy Kanana irery ihany fa hatrany Amorita, ny Jebosita, ny Girgasita, ny Refaita. Fa saingy ilay Kanana moa izany no tena matetika voateny, izay atao hoe Palestina izany ilay Kanana izany. Fa any Israel mihitsy io. Dia manodidina azy moa izany ny Girgasita, ny Jebosita, ny Kadmonita, ny Kenita, ny Kenizita sy ny Hetita ary ny Refaita. Izany izany any Israel daholo. Tany ngeza be ilay izy. Dia eo amin'izay izany, iza izany ilay nandevozina teto izany satria izay taranaka andevozina no misy an'i Abrahama. Dia tsy nisy, ka i Abrahama moa izany tany amin'ny l'an 2000, izany hoe rehefa natao izany ny kaonty dia any amin'ny taona moins 1800 tany ho any izy io. Araka ny fikarohan'izay mpikaroka tany moa fa isika moa tsy dia miditra amin'ilay hoe iza no nikaroka an'izany fa nanodidina tany amin'ny taona moins 1800. Moins 1800 izany izany talohan'ny l'an zéro. Tamin'ny l'an zéro izany no nahaterahan'i Yehosua izany, ataontsika repère. Io izany l'an l'an zéro, dia tsika izao 2000, 2000, 2000 firy moa izany tsika? 2024 tsika izao an, dia ny misy an-dry Abrahama izany an, ampio 1800, izany hoe efa 3824 années tany ho any izany izao no nisian'izany Abrahama izany, efa tany amin'izany taona ela be, 3800 années izany izay nisian'i Abrahama. Izany hoe i Abrahama izany izany an, dia nanodidina tany amin'ny taona moins 1800 nisy an'azy, raha niteraka an'azy, tera-dadany izany. Izay. Raha ataontsika approximative izay hoe tany amin'ny moins 2000 izy izany dia efa malakilaky an. Dia efa ela be ny dikan'izany. Dia ny taranak'i Abrahama ilay andevo tany Egypta araka ilay niresahana. Dia zareo ilay nivoaka avy any Egypta araka ny soratra masina. Anie somary jerevantsika koa satria efa manome toky sy andiany ihany an. Jerevantsika izay hoe nivoaka avy any nivoaka tany Egypta izay. Dia raha misy moa mahatadidy an'izay dia mandefa message dia mba hita hoe aiza moa aloha hoe nivoaka avy any tany Egypta, Exodosy firy? Exodosy 12:51. Ndao tsika aloha hijery an'izay Exodosy 12:51 izay a. Exodosy 12 a. Ohatra e. Azo aloha fa tsy mety kosa izany. Exodosy 12 a. Dia 51. Kely sisa tsika dia tonga ao aminazy a. Zay. Aiza moa izany ity? Ein, ary tamin'izany andro izany indrindra no nitondran'i Yavah ny zanak'Israely nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta araka ny antokony. Izay. Io ilay Exodosy douze cinquante et un. Izay hoe nivoaka avy any Egypta marina ny zanak'Israely, mazava be. Ary tamin'izany andro izany indrindra no nitondran'i Yavah ny zanak'Israely nivoaka avy tany an-tany Egypta araka ny antokony. Fa ny zanak'i Israely izany ilay ity nandevozina sy nivoaka aty araka ny bokin'i Abrahama, izay nosoratan'i Mose moa satria ny bokin'ny Eksodosy efa misy anazy dia Mose no nanoratra anazy. Izany hoe ny tenin'i Abrahama izany dia tafiditra tsara tao amin'ny fanambaran'i Mose fa tena ny taranak'i Abrahama ao anatin'ny Sefer Torah jiosy. Io izany ilay bokin'ny Jiosy, bokin'ny Israeliana, bokin'i Abrahama, ny bokin'i Mose. Ny fiangonana dia ny Israely rehetra no hitandrina an'izany. Ao amin'ny andininy fahafito ambin'ny 47 iverenako kely izany, douze quarante sept. Ary raha misy mivahiny eo aminao ka mba te hitandrina ny Pasaka ny vady dia mba aoka koa hifanana ny olona rehetra eo aminy ka manatona hitandrina izany izy sy ny maro samihafa. Dia andininy faha 56 amin'izay, dia nataon'ny zanak'Israely rehetra ary izany, ilay lalàna amin'ny Paska io an, araka izay nandidian'i Yavah-n'i Mose sy Arona no nataony, ary tamin'izany andro izany indrindra, tamin'ny andron'ny Paska izany, no nitondran'i Yavah ny zanak'Israely nivoaka avy tany an-tany Egypta araka ny antokony. Mazava be izany fa ilay firenena nandevozina firy moa izy teo? Efa. 400 taona izany dia tsy iza fa ny zanak'i Israely. Tena mahitsy be mihitsy ny teny izany eto. Dia io no nisy an'i Mose. Satria Mose dia zanak'i Israely ary Mose mihitsy moa io no nitarika anazy io hoe ary izay nandidian'ny havan'i Mose sy Arona dia notaritin'i Mose izany zareo. Fa i Mose dia marihako tsara fa tena Levy izy, taranak'i Levita izy izany, ao anatin'ny taranak'i Abrahama tsara mihitsy, izay tena marina moa izany taranaka lavitra be Mose, satria Mose indray dia manodidina tany amin'ny taona mille trois cent, moins mille trois cent tany ho any nisy an'i Mose, moins mille trois cent, izany ataontsika boribory hoe moins mille cinq cent izany, izay, Abrahama tany amin'ny taona moins deux mille, Mose taty amin'ny moins mille cinq cent, mba boribory izy amin'izay dia tsy manahirana antsika ilay daty. Izay. Izany hoe, tsy misy tranainy afa-tsy Abrahama sy Mose, ary ny mahafantatra ny tantaran'ny Andriamanitra an'i Abrahama dia tsy misy afa-tsy Mose mahalala an'azy, ary satria Mose no nitondra an'izareo nivoaka avy any Egypta, araka ny voalazan'ny tenin'ny bokin'ny Jiosy, izay efa tany amin'ny taona moins mille cinq cents sy tany amin'ny taona moins deux mille. Noho izany, tsy misy firenena mahazo miady amin-dry zareo amin'izany fahafantarana an'i Abrahama izany. Fa tena firenena tena tsy tsy mahafantatra n'inon'inona. Raha ohatra ka misy firenena tena hoe izay no mahafantatra an'io, kanefa anie zareo nefa tany amin'ny taona moins mille cinq cents sy tany amin'ny taona moins deux mille, dia ahoana moa ny fomba hiadivanao amin'izany? Ianao izay taty ka hatraoriana be taty ka taty ka hatramin'ny l'an firy? No hiteny hoe mahafantatra an'izany histoire izany ianao na ny firenenao. Satria ry zareo dia efa tany amin'ny taona moins deux mille sy moins mille cinq cent nisy an'izany tantara izany. Ary raha tena azo lazaina mihitsy hoe efa tena tena efa ela tena ela tena ela mihitsy izany. Dia izao no fanomena teny omena anao aho, zareo irery no mahay an'izany. Ary tamin'izany indrindra no no nanononana an'i Moshe ny anaran'io Andriamanitra io hoe Yah Yahwah. Dia hovakintsika ao amin'ny Baiboly hebreo mihitsy moa ilay izy izany. Hijery Baiboly hebreo tsika izany amin'ny Sefer Torah ny Jiosy, ao amin'ny bokin'ny Eksodosy izany na hoe amin'ny Shemot, amin'ny teny hebreo moa izy io dia Shemot, chapitre quinze, Shemot chapitre quinze verset deux trois, ity vakiko ity dia Baiboly hebreo ity an. Na le atao hoe Sefer Torah jiosy ary ahitantsika ny anaran'Andriamanitra Shemot izany S-H-E A inona moa izany dikan'izany? Exodosy Exodosy ilay hoe Shemot S-H-E-M-O-T Shemot izany amin'ny teny hebreo izany ny dikan'izay. Baibolin'ny jiosy izy raha vao miteny an'izay tsika hoe Shemot. Eksodosy amin'ny teny gasy izany. Dia ato misy an'ilay dikanteny amin'ny teny hebreo izany an, dia izao no voalaza ato an, Aziv zimrat Yah, vaily lishwa ze eli van veo Elohei avi vrmenu. Dia ny dikan'izay izany an, amin'ny teny hebreo dia hoe Yah no heriko sady hirahirako. Ary Izy dia famonjena ho ahy. Izy no Andriamanitro ary hanomana fitoerana ho Azy aho, dia ilay dadako izay Andriamanitra, ary dia hankalaza Azy aho. Nadiako amin'ny teny anglisy moa izany ilay mipetraka ato fa nataoko dikanteny malagasy tsotra mihitsy ilay teny anglisy ato izany. Izay ilay izy izay. Izany hoe nataoko dikanteny direct fotsiny araka ny raha ny teny anglisy ato moa dia hoe Yah is my strength and song and he's become my salvation, he's my El and I will prepare him an habitation, my father's father's Elohim and I I will exalt him. Izay. Izay izany dikanteny amin'ny anankiray. Ary ny faharoa indray an, ity indray ilay anarana indray amin'ny teny hebreo ihany an, Yavah ish mirshama Yavah shmo. Aveko tsara, Yavah ish mirshama Yavah shmo. Izany hoe amin'ny dikanteny indray dia hoe Yavah is man man of war, Yavah is his name. Izany hoe Yavah dia Andriamanitra mpiady izany. Yavah, izay no anarany. Izay indray no voalazany ato. Izay nahatonga ny anaran'i Dada Yavah hoe Yah Yavah. Satria Moshe nanorina an'izany ao anatin'ny bokin'ny Hebreo, dia ny Sefer Torah ny Jiosy, bokin'ny Hebreo izany. Izany no atao hoe boky taloha na boky fahagola, bokin'ny Hebreo. Tany amin'ny taona moins 2000 sy moins 1500 no nahitana an'izany tantara izany ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Dia eo izany io Andriamanitra io, io Andriamanitry ny Hebreo io, izay Andriamanitry ny Israeliana io, izay i Moshe mihitsy nahafantatra anazy. Dia i Moshe indray namoaka fanambarana mihitsy ny hoe ilay Andriamanitra an'i Moshe, na ny Andriamanitr'i Abrahama, Abrahama, dia namoaka fanambarana mihitsy ny hoe Mpaminany Israeliana no henoinareo, satria hijery amin'izay tsika hoe taiza ilay olana ary iza ilay Andriamanitra no manana an'i Abrahama ho tena Andriamanitra. Izay mantsy ilay avoakako eto hoe aiza no tena ahitana an'io Andriamanitry ny Abrahama io satria io ilay Andriamanitra tena izy izany ary manaiky an'izao izao tontolo izao ary mibaiko an'izao tontolo izao mihitsy izy. Rehefa baikoiny zao tontolo zao ve ianao ve zay ve ndeha hiady aminazy ny tena marina? Fa olona tsy mandinika ange ianao raha hiady amin'izany Andriamanitra mibaiko an'izao tontolo izao izany e! Hiadalanao ny ianao izany fa dia efa anao moa izay rehefa te ho adaladalana ianao fa dia mitsotsotso mankany amin'ny fahaverezana any ianao rehefa tsy mahay. Dia ndao amin'izay tsika hijery hoe inona no tenenin'io Andriamanitra ny i Moshe sy Andriamanitr'i Abrahama io e! Satria anankiray ihany ny Andriamanitra an-jareo, satria ao anatin'ny boky iray zareo. Dia izao no voalazany an, Mpaminany Israeliana no henoinao, mpaminany Israeliana no henoinao. Ndao raha vakintsika indray ny teniny an, araka izay soratra masina izay an, aiza moa izany izy iny? Ato amin'ny bokin'ny Deoteronomia, efa may be mihitsy ny ato ny vadiko, fa dia efa may toko sy andininy be izy. Izay mivady moa tsy mifanakaiky eto izao. Deoteronomia 18 15 an. Deuteronomia 18 15 Ka zay roa mitory teny miaraka any dia tsy maintsy lojika be tsy maintsy satria izy koa mba mitory teny rehefa mitory teny any mihitsy any anaty tokantranon'olona any dia efa mba avy koa izy mba mitory teny samy miara miteniteny eo zay mivady dia lojika be zany Deuteronomia 18 15 Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy No hatsangany Yavah Andriamanitrao anao aho, dia Izy no henoinareo, araka izay rehetra nangatahanao tamin'i Yavah Andriamanitrao tao Horeba, tamin'ny andro nivoriana. Izay. Hoe, Aoka tsy hihaino ny feon'i Yavah Andriamanitro intsony aho, ary aoka tsy hitan'izany afo lehibe izany intsony aho, fandrao maty. Dia hoy Yavah tamiko hoe, Tsara ny teny izay nolazainy. Dia andininy fahavalo ambin'ny folo, Mpaminany no hatsangako azy, avy amin'ny rahalahiny tahaka anao. Izany hoe eto izany dia nametraka teny Andry Dada Yavah hoe, Mpaminany Israeliana, satria moa zareo amin'io izao rehefa hoe nentina avy any Egypta any amin'ny tany Kanana, dia tsy misy afa-tsy ry zareo Israeliana ireo ilay andevo tao Egypta ity mandeha ity. Dia hiaraka amin-dry zareo eny izany ny mpaminany Israeliana hitantana ny diany amin'ny fandehanana mamakivaky an'io tany efitra sy ny any amin'ny tany Kanana izay hidirany izany. Izay. Ka hataoko am-bavany ny teniko, dia holazainy aminy izay rehetra andidiako azy, ary izay rehetra tsy mihaino an'izany teniko izay holazainy amin'ny anarako izany, dia Izaho no hitsara azy. Izay. Eto izany dia nazava be mihitsy ny tenin'i Dada Yavah hoe, Mpaminany Israeliana ihany ny azo henoina, ny ankoatran'izay izany dia tsisy azo henoina mihitsy. Tena mazava be mihitsy. Andao ange tsika hijery an'io dikadikanteny io amin'ny Amin'ny bokin'ny Hebreo mihitsy izany no andao jerevantsika izany e. Amin'ny bokin'ny Hebreo mihitsy. Inona ange no voalaza eto amin'ny bokin'ny Hebreo eto? Ao amin'ny Debarim izany, Devarim moa izany e, de, de, Debarim. Na hoe Deoteronomia 18 an, averitsika vakiana mihitsy ny 18 15. Dia izao no voalazany ato, inona no voalazany ato? 18 15 18 izany 18 15 18 a. No henotsika tsara mihitsy teny teny hebreo ty a, dia adikako amin'ny teny anglisy. Navi mikba mikir lasa kely aloha somary lehibe kely. Navi mikir mikirbka miachaika mpamonjy Yakim Yava Elaika Elai Ishmael. Zay zany le izy a, de izao ndray ny dikan'izy io amin'ny teny anglisy zany. Yahweh the Elohim will raise up into thee a prophet from the midst of the of thy brethren, brethren, brethren like unto me, unto him ye shall hearken. Zay. Hearken, zay moa zany filazany ato amin'ny teny anglisy ato zany a, de adikako amin'ny teny gasy izy a, Yavah lay Andriamanitra anazy de will raise up into thee a prophet, de hanangana avy eo aminazy mpaminany, prophet, from the midst of the, zany hoe avy eo ampovoan-dry zareo zany, of the brethren, zany hoe avy eo amin'ny rahalahy, brother moa zany tena tiany tenenina ity fa ity moa zany ohatran'ny somary anglisy style hafahafa mihitsy ity tenin-dry zareo ato ity, avy amin'ny rahalahiny zany, like unto me, zay tahaka anah mihitsy zany, into him he shall hearken, dia rahalahy avy eo aminah zany an, dia izy no henoiny. Izany hoe tena mazava be mihitsy hatrany amin'ny teny hebreo izany hoe mpaminany avy eo amin-dry zareo no hiavoaka avy eo amin-dry zareo avy eo anatiny ao, izany hoe avy eo amin-dry zareo samy Israeliana ihany izany ilay mpaminany no avoaka. Fa tsy haiko ny hoe misy mpaminany avy any firenen-kafa hoe avy any Chine avy any no alaina na avy any Angletera avy any na avy any Amerika avy any na avy any Inde na avy any amin'ny faritry ny Arabe na avy any amin'ny faritry ny Afrika Hoe ho antsoina hono dia ho any hitarika an-jareo. Zareo aza ve any an'efitra amin'io fotoana io? Dia izy any an'efitra ve izany andeha hikaroka olon-kafa hitarika azy fa samy izy samy izy eo ihany? Izay ilay hoe soyez logique mihitsy. Fa ry zareo samy zareo tao ihany izany no nifampitarika dia mpaminany Israeliana satria ireto Israeliana ireto dia ho entina mankany any amin'ny tany Kanana dia any Israel. Teo izany no hitantsika izany fa ity Andriamanitry ny Abrahama ity dia niteny fa mpaminany Israeliana ihany no azo inoana. Ny ankoatran'izay izany tsy misy azo inoana mihitsy. Tsy misy azo inoana mihitsy. Fa mpaminany Israeliana irery ihany. Ary izay miaraka amin'io mpaminany Israeliana io ihany ny azo inoana izany. Koa ny mpaminany Israeliana farany izay tao Israel dia tsy misy afa-tsy Yahushua ny farany. Izay no tiako apetraka amintsika hoe ny mpaminany farany tao dia Yahushua. Izay. Dia nanambara fanambarana daholo amin'izay ary ilay mpaminany. Ilazana amintsika hoe tsy navelan'i Dada Yavah mihitsy ny ho lotoina io anarana io ary ny voninahiny tsy avela nomena ny andriamani-kafa mihitsy. Ka rehefa niteny izy izany hoe Yah-Yavah no anarako, hitantsika tarika eto amin'ny bokin'i Moshe tary, dia tsy azonao ovaina anarana hafa intsony izay Yah-Yavah izay hatramin'ny farany. Ary rehefa niteny koa izy hoe ny ny zanany dia Yahoshua dia tsy azonao ovaina ho zavatra hafa koa izay anaran'ny zanany izay fa Yahoshua hatramin'ny farany. Ary Yahoshua ilay nanala ny fahotana. Ndao raha averintsika vakiana indray ilay lalàna izay efa haintsika ihany ilay izy teo an. Ny bokin'ny lalàna izay tao amin'ny bokin'i Isaia toko faha 48 teo an, Isaia 48, 11. Ity lalàna izany hoe Tena tsy avelan'i Dada Yavah mihitsy kitikitihina io anarana io na hiantso Andriamanitra hafa ankoatra an'azy ianao fa rehefa nomeny ny anarany hoe Yah Yavah no anarako dia tsy azonao omena equivalent zany na omena hoe ah dia araka ny eritreritranay dia tokony ataon'izao ity satria lalàna navokany hoe mpaminany no henoinao ka rehefa niteny izy hoe mpaminany ny henoinao dia ilay mpaminany niteny hoe tsy azo omena ny hafa ny anarany Ny vonona ny anarany rehefa hoe Yah Yavah no andohina sy ankofana sy omem-boninahitra dia Yah Yavah hatramin'ny farany, tsy azo ovaina zavatra hafa io anarana io. Isaia 48 11, Noho ny tenako, eny noho ny tenako ihany no anaovako an'izany, indrisy lotoina ny anarako fa ny voninahitro an, tsy omeko ny hafa mihitsiny. Mazava mihitsiny eto ny tenin'i Dada Yavah. Tsy omeny ny hafa mihitsiny hono ny anarana, iny no teneninao. Zay mihitsy ny teneniny eto. Tsy manaiky an'io anaraka io zaho lotoinao no viravirainao. Mazava be mihitsy izany izay teny izay hoe ianareo rehetra rehetra izany izay nanova an'io anarana io dia nanova ny tenin'ny mpaminany ary hiady amin'i Dada Yavah nareo ny dikan'izay. Hiady aminy nareo. Satria nanao nahoana? Eo amin'izay ilay olana ary. Izy efa niteny tamin'ny zanak'i Israely hoe, Araho io teniko io an! Fa raha tsy manaraka an'io teniko io ianao, dia horoahiko ianao hiala amin'ity tany ity. Hozoniko ianao miala amin'ity tany ity. Hitantsika indray izany boky izany an, any amin'ny bokin'ny Levitikosy toko fahenina amby 20. Vao mainka isika hijery an'izay teny izay. Levitikosy 26 an, dia any andininy fahefany amin'ny 30, 30 mai angamba izy izay. Aiza angaha izy ity e? Azo hoe hum. Levitikosy an, toko faha 26, izay mihitsy e. Izay moa nisy hoe ein, andininy faha 31 angamba izy izay hoe hum. Levitikosy 26 manomboka ao amin'ny 31 ny fanapotehan'i Dada Yavah ny olona izay mandika ny teny. Aloha alefa tsy ela hoe manomboka andininy faha misy aloha dia hoe ho ravako ianareo, izay mihitsiny. Andininy faha 14 aloha. Levitikosy 26 14 aloha vakintsika dia ny 15 dia dia ny 16 dia avy eo tsika mifindra maka hatramin'ny andininy 31 amin'izay sy ny 32 sy ny 33 izay. Ny Levitikosy 26 an, 14 ka jusqu'amin'ny 16 an, dia 31 jusqu'à hatrany amin'ny 33 any ho any izany. Fa raha tsy mihaino ahy kosa ianareo ka tsy mankatò ireo didiko rehetra rehetra ireo, ilay didy nomen'i Dada Yavah an'i Mosè ho an'ny zanak'i Israely izany, dia hamaivonareo ny didiko, nahalan'ny fananareo ny fitsipiko, ka tsy hankatoavinareo ny didiko rehetra fa hivadihanareo ilay fanekeko, dia Izaho kosa dia hanao anareo an'izao. Hanisy fampitahorana anareo aho, dia areti-maso ozanina sy tazo mamay sy ny maro samihafa. Dia alefa amin'izay tsika alika ny andininy faha 31 amin'izay hazakazahantsika ity, tandeha ity tsika. Ho ravako ny tanànanareo, ka ho lao ny fitoeran-masina anareo, ary tsy ho amboloiko ny hanitrareo ankasitrahana. Ary hataoko lao ny tany, ka talanjona amin'izay amin'izany ny fahavanareo izay monina eo. Ary ianareo dia ho aheliko any amin'ny jentilisa, io ilay tiako tenenina io. Nahaparitak'i Dada avy any amin'ny jentilisa ny zanak'i Israely, dia io hitantsika izy miparitaka manerana an'izao tontolo izao io, io tenin'i Dada Yavah io. Ary dia hanatsoaka sabatra ho enti-manenjika anareo aho, ary ny taninareo dia ho lao ary ny tanànanareo dia ho rava. Izay, ataoko lao hatrany amin'ny tanànanareo, ho enjehiko amin'ny sabatra mihitsy nareo, Dia izay no nahatonga an'io zanak'Israely io niparitaka maneran-tany. Izay ilay zava-doza miady amin'io Dada Yavah io. Izy no tena Andriamanitra fa rehefa hiaraka aminy dia tena manarahana azy, fa rehefa tsy hiaraka aminazy dia mialà mihitsy ianao aloha, aza mikitikitika ny momba anazy sy ny bokin'azy ianao. Raisika ohatrany amin'izany ilay bokin'ireto olona milainy ny soratra masina jiosy nefa Jesosy Jehovah ny apetrany eo. Raha mbola any aloha tsika no mandray ilay teny e. Ireny ange tsy mety mihitsy ireny e. Tsy anaran'izy mianaka ve nataonao dia mba mety ve zany? Nefa izy miteny hoe rehefa ho rehefa ho hoe rehefa ataonao tsinontsinona ny teniko ho asiako amin'izay ianao. Dia jereo fa tena nasiany mihitsy ny Israelianina. Dia izany no mahatonga na miteny rehetra rehetra izay milaza hoe miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama Isaka io, tena nareo an, tsy mbola ao nareo dia aza mba miteniteny foana nareo fa tena maha mahatezitra azy faratampony ianareo miteniteny an'io nefany tsy izy akory ny ataonareo e. Ilay boky ilay bokin-dry zareo, ilay bokin'izy mianaka, an'i Dada Yavah Joshua, ny tantara momba an'izy mianaka. Alainareo ny tantaran'izy mianaka sy ny momba anazy mianaka alainareo mba hoe mivavaka nareo nefa ny anarana zavatra hafa ny antsoinareo. Tena zava-doza aminakamo ange io hitanareo e! Za nge efa mampianatra anareo ilay hoe Andriamanitr'i Abrahama amin'izay izao e! Teo aloha nampianatra anareo an'i Yahoshuah fa izao nge za efa mampianatra hoe ilay Andriamanitr'i Abrahama ilay Yahvah nge izao efa teneniko anareo izao e! Tsy azo sangiana anie izao Andriamanitra izao e! Dia mbo miteny anareo mihitsy anie izahay, io fa io nge no nanjo an'i Israely any e! Dia raha tsika mahita izareo voaroaka io, ary saingy naverina moa izy dia izay no nahatonga ny hoe nisy niverina fa misy mbola tsy tafaverina, ary mbola misasaka mihitsy ara ny isan'izareo, ilay mbola tsy tafaverina izao mbola be dia be, mbola be dia be no ny isan'ny tafaverina, ny isan'ny tafaverina izao sept millions, ny isan'ny tsy mbola tafaverina izao mbola huit millions mahery. Ary mbola mety maherin'izay ra zareo fa zay moa ny vita recensement zany. Zava-marina zany ko hoe ho potehiko izy ny dada Yava de nanomboka teo an rehefa voaroaka ny zanak'i Eseny an de tsy nahita an'i dada Yava intsony zareo satria hozy dada Yava hoe za tsy mihaino ny mpanota. Io avakitsika amizay zay hoe tsy mety mihaino ny mpanota izy ka vokatry ny tsy fihainoan'ny mpanota an roahany reto zanak'i Israely reto. Zay ny atao hoe tsy mihaino ny mpanota roahany. Ianao koa zany miomàna ianao fa forohany anie ianao. Ary izay no mahatonga an'izao Elia izao mampiantra anareo ny ny tantara hatrany amin'ny voalohany hoe ilay Andriamanitr'i Abrahama, ilay Andriamanitra ny zanak'Israely, Andriamanitra ny Abrahama sy Mosesy, tsy azonao sangiana. Vokatra ny toriteny tondro. Isa 59 point deux, Indro ny tanan'i Yavah tsy fio fa mahavonjy, ary ny soa fa tsy lalodalovana fa hamare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Ny tanin'ny olona mpanao meloka, ny vatan'ny olona mpanao meloka, ny vavan'ny olona mpanao meloka, ny mason'ny olona mpanao meloka, ny tenan'iray manontolo mpanao meloka. Tsisy Andriamanitra mihaino an'izany mpanao meloka izany mihitsy. Izay no nahatonga an'azy nandroaka ny zanak'i Israely. Ianao koa izany efa nanao meloka impiry amin'azy? Ny anarany novainao. Tsy efa heloka bevava ve izany aminao? Ianao mpanota, eto Andriamanitra miteny hoe, Izaho tsy mihaino ny mpanota, nefa ny anareo dia mpanota, nefa mibata an'iny Baiboly iny nareo. Maninona nareo no tsy nivoaroaka hatramin'izay? Mieritrereta. Izao no mahatonga anareo tsy voaroaka hatramin'izay, satria tsy izy aloha ilay arahanareo io. Saingy mahatezitra an'i Dada Yavah, dia tonga Elia miteny hoe tsy mety io ataonareo io. Miandry an'i Elia hitonga hamaky batsilana amin'izay manerana izao toerana be tsy ho zakanareo mihitsy izany atao hoe hatezeran'i Dada Yavah izany. Fa Andriamanitra faratampony tezitra, Elohim Israely tena faratampony tezitra no hifandona aminareo, satria izao, sady efa mpanota nareo, Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Sady novainareo ny anarany. Araka ilay Exodosy 48 11 teo ilay vakintsika teo. Tena zava-doza. Nanova anarana nareo. Zava-doza. Niantso Andriamanitra tsy izy nareo fa ilay soratra masina, ilay bokin'ny Hebreo izay misy anaran'i Dada Yavah sy Yeshua, tazoninareo eny am-pelatananareo. Tena faniratsirana tena trop, trop, trop. Vraiment trop. Really true hozy izy ny anglisy. Tena trop be mihitsy e! Tena tsy hay intsony ilazana azy e! Mihoatra avo fefy mihitsy ity zahara ataonareo olombelona ity. Logique be ny fanapotenanareo. Izay ny anton'izao hoe rehefa tafasaraka tamin'io Andriamanitra io amin'izay ny olona io Dada Yavah Malala io, niforona amin'izay ny karazana Andriamanitra be dia be. Rehefa tafasaraka taminy ilay Israelianina, niforona amin'izay ny karazana andriamanitra be dia be. Dia io nareo, ho an'izay mampiasa Baiboly, Jehovah sy Jesosy na Yaveh sy Jesoa no nataony eo, na Jesus sy Jésus. Izay ny zavatra nitranga. Tena niditra an-tsehatra ny devoly rehefa niala io Andriamanitry ny Abrahama sy Moshe io. No nataon'ny devoly potika amin'izay ny fivavahana. Nataony tsisy nentan'Andriamanitra intsony. Dia niova. Ny sasany ary moa dia tena nanova boky tanteraka mihitsy an. Niala tamin'ilay bokin'ny Jiosy an, dia nanova boky hafa mihitsy an. Dia izay e. Lasa boky hafa dia misy moa dia mangala-tahaka fotsiny copie. Copie fa hafa daholo ny soratana any. Tsy ilay Andriamanitra an'i Abrahama sy ny ny Andriamanitra an'i Mosesy sy ny Andriamanitry ny mpaminany Israeliana intsony fa Andriamanitra hafa mihitsy. Ary ny sasany moa ary dia tena tonga any amin'ny hoe lasa mpaminany hafa mihitsy ary ny sasany. Hita hatrany Amerika izany. Tena mampalahelo ny sary e! Manerana an'izao tontolo izao dia efa diso daholo. Ny sinoa manana ny azy, ny indien manana ny azy, izao tontolo izao samy manana ny azy. Samy namoromorona ny azy daholo izao tontolo izao. Ny arabo koa manana ny azy, ny amerikana koa misy manana ny azy. Samy manana ny azy daholo. Fa rehefa avy eo nefa dia misy koa manana ny azy koa ireo ikambanana ireo. Ny mody maka baiboly, ny hoe la bible, ny hoe the bible. Mody any amin'ny baiboly indray ikambanana indray ilay izy fa Andriamanitra hafa no napetraka ao. Tsisy manana Andriamanitry ny Abrahama zany nareo na ny ray aza. Porofo, samy mpanota daholo. Dia io amin'izay no nahatonga ny fahoriana manjo an'ity taninareo ity. Maha-ory izao tontolo izao. Nataon'ny devoly tratra ny asan'ny demony daholo e. Samy vao mivoaka hatrany dia miteny ratsy. Dia miara-manaiky fa mpanota daholo. Izao tontolo izao mihitsy ange miara-manaiky fa mpanota daholo e. Tsy misy mpanota afa-tsy ny ato amin'ny Eosoa irery ihany. Ny ato ihany no tsy mpanota dia izay miaraka amin'ny ambassadeur-n'ny Eosoa, Elia. Ireo ihany no tsy mpanota eto amin'ity planeta Terre-nareo ity. Ireo irery ihany no miaraka amin'ny Andriamanitry ny Abrahama, Isaka ary Jakoba. Dia ny Andriamanitr'i Abrahama sy Moshe no dikan'izay. Dia eo izany no ahafantaranareo amin'izay hoe iza ilay miaraka aminareo. Satria izao, ny mpaminany farany amin'izay, eto isika dia manomboka misaraka tanteraka amin'izay hoe, ny mpaminany Israelianina farany dia tsy iza fa Yahoshuah. Ary Yahoshuah no niteny hoe, aza manota intsony. Izay ny teny farany nomen'i Yahoshuah, mpaminany farany tiako tenenina. Izay ny teny nomen'ny mpaminany farany izany izay hoe, aza manota intsony. Ary tsy misy mahavita an'izany afa-tsy ato amin'i Yahoshuah irery ihany. Ary izay no mahatonga ny hoe Yahoshuah miaraka amin'i Yayavah, ary Yayavah miaraka amin'i Yahoshuah, miaraka amin'i Abrahama sy Moshe ireo, ary miaraka amin'i Elia. Tsy misaraka ireo hatramin'ny farany. Izay no mahatonga an'i Elia mamerina ny olona foana hoe, Mivereno amin'ny Andriamanitr'i Abrahama fa tena loza mahatsiravina. Amin'izao tsika miteny izao ange tena misy loza mahatsiravina eny ampitan-dranomasina any e. Any Grèce izao dia mirehitra mihitsy izao ny tanàna. Any Amerika, tany Canada vao farany teo, tany Japon, tao anatin'ity herinandro ity zava-doza be dia be mihitsy no tranga tamin'ity planeta Terre-nareo ity. Mirehitra, mirehitra, korontana, korontana. Za zao vao naheno vaovao hoe darohan'ny Amerika, Ukrainiana sy mazava miaraka koa ny Amerikana sy ny karazany hono, ny tanin'ny Rosy Rosiana amin'izao dia tafiditra tany Kursk ry zareo. Tena misakasaka biby reto olona reto. Hamoaka ny Rosiana mialohan'ny fotoana ve nareo? Fa inona ity loza tadiavinareo ity? Raha ireo anie no mivoaka mialohan'ny fotoana efa tena Zava-doza ange ny ataon'ireo e! Satria mivoaka tao anatin'ny tsy tokony hivoahana izy. Tsy mba miandry an'i Elia akory ny hamoaka anazy izy fa ianareo ny hamoaka mamoaka anazy io. Fa anareo ve ahoana e? Olombelona misetrasetra mihitsy. Izay moa parenthèse kely omeko izay hoe hoe adaladala mihitsy ireto Ukrainiana sy ny OTAN ireto mikitikitika an'ireo Rosia ireo. Ohatran'izay ny teneniko anareo hoe ny tenin'i Dada Yavah anie no milaza e, ny mpaminany Israeliana Ezekiela fa ny bibidia ilay hamely ny Israeliana farany. Ilay hamono ny Israelianina dia zareo Rosianina, izy no biby farany, ary ekoky eo loana izao tontolo izao, na io Amerikana io aza ekoky eo loana an'i Rosia. Mikoky eo loana daholo ny mpanjaka maneran-tany, tsisy afaka miady aminy. Gaga fotsiny aho mahita ny afitsiko an'ireto Ukrainiana ary midehidehika ery ny Eropeana hoe fa mitady loza ve nareo? Mba tsy hitanareo nareo miaro ny Israeliana automatique io, baiko ny dada hiavangy io ataonareo io e! Fa nareo ve misakasaka inona e? Hitanareo amin'izany le tsy fahalalan'ny olona ny zava-marina? Fa za fotsiny mihanahana eo fa inona no tiako? Hampirongatra an'le biby mialoha ny fotoana ve nareo? Asakasaka nareo moa fa rehefa nareo no te hahita loza dia ataovy ihany. Anareo iny fa nampianatra foana fa ny tiako tenenina amizay dia hiverenako amizay fa iny moa parenthèse kely nalefako any hoe sary mandeha zany fa zao no zavatra lazaiko amintsika hoe tsy misy afa miala io Andriamanitr'i Abrahama io dia vokatry ny io izy niady tamin'ny zanak'i Israely io ka tsy tsy nahita azy intsony ny zanak'i Israely dia teo no niforonan'io Andriamanitra be dia be io voa daholo izao tontolo izao mba anarany miantso Abra Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Isaka sy Jakoba zavatra hafa nefa niantsoany Anarana miantso ny Andriamanitr'i Abrahama nefa mpanota. Ny vavanareo ihany milaza fa mpanota nareo. Fa nga tsy heverina fa idiran-doza ny olona mpanota miaraka amin'io Andriamanitra io? Miady aminy ange ianao dikan'izany e! Ka za manoro hevitra amin'izay an, miverena nareo amin'i Yahoshuah. Yahoshuah izay torian'i Elia dia izao no baiko, aza manota intsony. Ka izany tsy afaka raha vao tsy tafaraka amin'i Yahoshuah ary atao batisa ato amin'i Yahoshuah vao afaka ianao amin'izany hiteny hoe aza manota intsony izany. Mirary soa antsika rehetra ho tahin'i Yahoshuah ary mirary soa antsika rehetra ho tafaverina soamantsara ato amin'i Yahoshuah daholo ny rehetra rehetra. Izany no fanirian'i Elia. Andao hamonjy ny fanahinao. Avoty ny fananao anao izay mandre ahy. Aza mba miteny an'izany hoe izay miaraka amin'Andriamanitra. Tsy ianao izany io Andriamanitra io, tsy manana an'izany ianao. Hoe samy manana ny Andriamantriny e. Tsy Andriamanitra anao izany io fa ianao diso Andriamanitra ianao e. Tsy Andriamanitry ny Abrahama izany io miaraka aminao io. Zavatra hafa io miaraka aminao io. Andriamanitra nalefan'ny devoly any aminao any io an, mba tsy hahafahanao miaraka amin'io Andriamanitra io mihitsiny. Izay no marina amin'io. Fa raha ilay Andriamanitr'i Abrahama no antsoinao, Yahweh no antsoinao dia Yahoshua ilay manala ny fahotana. Ary lasa tsy manota intsony ianao. Izay ny mpaminany nome, ary menoa ny tenin'ny mpaminany, ary ilay mpaminany faran'izay nenoa dia hoe aza manota intsony. Ary raha nanome didy izy hoe miaraha amiko rehefa tsy hanota intsony ianao. Nomeny daholo ange ny didy rehetra rehetra e. Hoe izay miaraka amiko dia ho afaka ary tsy hanota intsony ianao. Dia andao natao batisa miaraka amiko izy Yehosua. Raha mihaino ny teniko nareo dia voavonjy daholo nareo. Ka ny tenin'i Yehosua dia hoe manao batisa ianao an, dia afaka amin'ny fahotana, dia tonga zanaky ny Avo Indrindra, tafaraka an'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao an, satria nihaino ny tenin'ny mpaminany Israeliana. Ary Yahosua dia tena mpaminany Israeliana mihitsy an, donc vakintsika farany izay, izay no vakintsika farany hoe mpaminany Israeliana izy, Yahosua izany. Amin'izay teny izay ve ndray izay mpaminany Israeliana faharoantsika kely a? Hum. Hum. Lioka toko fahafito a. Lioka toko fahafito a. Aiza moa izany? Aha. Lioka toko fahafito andininy faha aiza le? Manomboka andininy faha 12 e. Lioka sept manomboka amin'ny douze dia vakio tsika 13, 14, 15, 16, 17 hatrany amin'ny 17 izany. Vakintsika avy hatrany ary. Ny concept hoe ny vahoaka mihitsy no miara-mamoaka an'ity teny ity. Ary rehefa mety akaiky ny vavahadin'ny tanàna izy, dia iny nisy fatin'ny lehilahy anakaiky nentina nivoaka, izay zanakalahy tokan'ny reniny, sady mpitondra tena ravehivavy. Ary nisy vahoaka betsaka avy tao an-tanàna nanaraka azy. Ary nony nahita an-dravehivavy ny Tompo, Yahoshuah izany io, dia onena azy izy ka nanao taminy hoe, Aza mitomany. Ary nanatona izy ka nanendry ny trano vorona dia nijanona izay nilanja. Ary hoy Yahoshuah, Zatovo, hoy izaho aminao, miarena. Dia izany tenin'i Yahoshuah e! Mahafinaritra ery mihaino azy. Dia niarina ny maty sady niteny ary dia natolony tamin-dreniny. Dia raiki-tahotra ny olona rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra nanao hoe, Mpaminany lehibe no efa mitsangana eto amintsika ary Andriamanitra efa nitsinjo ny olona. Dia niely teny Jodia rehetra sy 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 teny amin'ny rehetra manodidina rehetra nilaza an'i Yehosua ny amin'izany zavatra izany. Noho ny amin'i Yehosua nampitsangana ny maty mihitsy dia hoy izy ireo hoe, Tonga eto ny mpaminany lehibe. Ny vahoaka mihitsy niara-nametraka fa mpaminany lehibe mihitsy izany Yehosua izany. Mpaminany Israeliana izy izany ny dikan'izay. Dikan'izany hoe tsy misy afaka hanohitra mihitsy ka hiteny hoe aa tsy mpaminany Yehosua. Ka ny Israeliana mihitsy no mahita fa mpaminany mihitsy ny Yehosua. Dia tsy afaka mamaly mihitsy ianao izay ohatran'ny hoe ianao any Angletera na any amin'ny faritry ny Sinoa na any amin'ny faritry ny Arabia na any amin'ny faritry ny Vietnamiana na any amin'ny faritry ny Afrika hoe ah tsy marina izany fa tantaran-jareo samy tao Israël io an, ary ny vahoaka nametraka anazy ho mpaminany araka ny zavatra hita dia tsy azonao valiana izany ary raha nanaiky an'izany ny vahoaka rehetra hoe mpaminany io ary izay no tonga ny hoe ka rehefa mpaminany Yehosua dia izao no tenin'i Yehosua hoe aza manota intsony mbola ampitsika an'izay ny farany an ny hoe aza manota intsony. Ka ianao izany rehefa mpanota dia tsy miaraka amin'izany Andriamanitry ny mpaminanin'ny Israelianina izany ianao. Satria izao no teniny farany hoe aza manota intsony. Nefa ianao ity dia mpanota. Dia ahoana izany ianao amin'izany hevitra izany? Jaona huit onze, Miaraka amin'iza izany ianao mpanota io? Dia mazava ho azy, tsy miaraka amin'i Andriamanitr'i Abrahama izany ianao fa aza misandoka. Jaona huit onze, Ary hoy Yahoshuah taminy, Tsy misy, Tompoko. Dia namaly ary Yahoshuah ka nanao hoe, Izaho koa tsy manameloka anao aho, mandehana, ary amin'izao sisa izao aho dia aza manota intsony. Izay ilay tenin'i Dada Yavah hoe, Izaho tsy te mpanota. Dia naverin'i Yahoshuah hoe, Aza manota intsony. Ny didin'i Dada Yavah izay tenin'ny mpaminany farany izany dia hoe, Aza manota intsony ianao. Mitadiava anao hevitra tsy ho tonga mpanota intsony fa raha tsy izany ho aringan'io Dada Yavah io koa ianao. Izay ilay novakintsika tany amin'ny voalohany hoe, Ny fanahy ange tokony ho vonjena satria Dada Yavah no manome an'ilay fanahy e! Dada Yavah no manome an'ilay fanahy e! Ilay novakintsika tary amin'ny voalohany indrindra hoe izay manome ny fanahin'ny olona. Mieritrereta mihitsy ange ianao e! Fa raha izy no manome ny fanahin'ny olona izany e, ahoana izany ianao no dikan'izay? Vao novakintsika eto mihitsy izay ilay hoe manome fanahin'ny olona izy. Dia ahoana izany ianao amin'izay? Mbola hanohitra an'azy ve ianao? Mbola hanohitrohitra an'azy ve ianao? Mbola sahinao mihitsy ve mbola hisangisangy hoe izaho miaraka amin'io Andriamanitra io nefa anie zatra manohitra ny teniny tanteraka no ataonao? Anarana tsy izy no entinao sy batainao mbola entinao manompo an'Andriamanitra mandraka androany. Koa lazaina hoe nikorona tamin'ny andron'ny iza moa? Nikorona tamin'ny andron'ny Babela io. Iza milaza aminao fa nisy nisy Babela tamin'izany? Babela ange taty aoriana tany alohan-dry zareo e! Nefa nanonona ny anarany ny Andriamanitr'i Abrahama, nanonona hoe Yahweh ny anarako an! Izany Babela izany mbola tany aloha be tany izany, tany amin'ny moins 3000 sy moins 4000 tany ho any izany Babela izany. Zareo efa taty aoriana ela be. Ianao no tena korokan'ny ny anaran'olona eo, ny anaran'ny Andriamanitra marina eo dia mody miafina amin'izany. Izany no mbola hevitra na devoly alefa mankany aminao ihany. Mbola mbola hitazona an'izany ihany ve ianao? Fa ny tena apetraka aminao izay, noho izany an, mamerina ny sainareo olombelona rehetra rehetra mihitsy ny Elia an, miverena nareo amin'ny Ayavah, henoy ny teny mpaminany Israely any, mihainoa an'i Yehosua, aza manota intsony. Natokana ho an'izao tontolo izao izany famonjena nomen'i Yehosua izany an, mahaiza miverina amin'izay, izay ilay hoe mitaky baptême amin'izay rehefa te ho afaka amin'ny fahotana. Midira ny baptême dia vonjena amin'izay ilay fanahy anao izay nomeny anao, hoe izany nanome fanahy ho anao an, verena amin'i Yehosua amin'izay ianao. Izay ny teniko fa dia mirary soa antsika rehetra samy mitainao soa. Tena hijoro ao amin'ny hatsarana sy ny hasoavana, miverina amin'ilay nahary tongotra aman-tanana anao an, miverena amin'ilay Andriamanitr'i Abrahama ianao. Yah-Yavah no anarany. Izay naniraka ny zanany malalany Yahoshua no anarany. Miverena amin'izay mpaminany Israelianina zany. Zay. Dia samy ho tahin'i Yahoshua ange tsika rehetra rehetra zany. Ary parenthèse kely mantsy misy miteny hoe nga moa niteraka io Andriamanitra io? Ka ilay zavatra any aminareo na le nareo le nanao zavatra hafahafa dia lasa tsy mahafantatra an'izany fa raha ny bokin zareo hebreo, bokin i Abrahama sy ny bokin ny mpaminany, any amin'ny bokin ny salamo, bokin ndry Mose dia izao voalazan'io Andriamanitra io fa tena niteraka izy fa izy tsy ko manana manana vady akory ny Andriamanitra ka miteraka ohatran'ny olombelona fa izy niteny rehefa niteny Andriamanitra ka namoaka feo an Dia iny feo iny ilay teny no nataony hoe zanako. Ohatran'izay ny fomba fiterahana. Tenin'ny mpaminany Isaia daholo no namoaka an'izany teny izany, tsy azonao lavina. Satria Andriamanitr'i Abrahama no namoaka an'io an, dia aza miady amin'azy ianao. Fa mpaminany Israelianina daholo izany, araka ny teny hoe minoa ny tenin'ny mpaminany Israelianina. Noho izany, miantso ny olombelona rehetra maneran-tany Elia hoe, Mihainoa ny tenin'ny mpaminany Israelianina fa ho avy ny fandringanana anao. Mirary soa antsika samy tenor soa ary hivavaka tsika. Voninahitro anao Tata Mara Iavah. Tsy mitsahatra mihitsy ny LIA ny rano. Mamerina ny olona hitodika ho any aminao mba handraisany famonjena. Tahio ny olona Dada Iavah malala. Vonjeo ny olona hitodika ho any aminao. Arovy mba hiverina ho any aminao. Sitrano izay mandre an'izao teny izao. Avereno ny fisainany mba hitodika ho any aminao izy. Mamalia vavaka Dada Mara Yavah. Mamalia antso Yahoshua o. Arovy izao fanambarana izao. Arovy izao teny rehetra izao. Mba hisokatra anie ny sain'ny olona ka hahalala ny marina izy. Hahafantatra ny marina izy. Hahafantatra fa tena tenin'ny fiainana izao omena izao. Mamalia vavaka hatrany Dada Mara Yavah ary mamalia antso hatrany Yahoshua. Izany teny izany dia tena fitiavana sady famonjena ary fanavotana. Enga anie Dada Mara Yavah o! Tena ho irahanao ny Fanahinao Masina handresy lahatra ny olona. Ary haniraka ny Fanahinao Masina aho hampiverina ny fisainan'ny olona hitodika ho any aminao. Misaotra Dada Malaiga Vava. Voninahitra ho anao irery ihany. Ary amin'ny anaran'i Yahushua no aoka an'izany vavaka izany. Vonjeo ny olona Dada Yavah malala. Vonjeo ny olona. Haleloia. Amen. Dia izay ny fiarahantsika. Dia mirary soa antsika samy tenor soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana fampianaran'Andria amin'ny zoma. Veloma daholo aza.